Taiza ianao? Ary maninona mamono telefaonina? Ze marina lazaina. Niasa. Niasa taiza? Mivaro-tena? Moramora ianao ry Tovo a. Moramora inona? Ah! Haingana hoa lazao a! Efa miteny anao aho taiza? Inona izao ry Tovo a? Toetra tsara re ry nareo ve olona maninona e? Ndana ianao ry mama mivoaka. Inona ary ity e? Inona ary ity ataonareo ity nareo? Hitanao tsara fa any amin'ny tribonaly tsika mihaona. Za tsy hanambady anao intsony, tsy hanambady makorelina aho. Efa misy dite ao an-dakozia raha hisotro ianao e. Ndana jereo ao. Dia izao ry mama a. Raha ianao aloha dia tena be da be mihitsy ny soa vitanao tamiko e. Sy ny fitiavanao anà. Fa naninona indray kay nareo mivady izany? Zaoko, izao manga izao no anaovan'ny anadahin-dry anà. Fa inona hono ny antony e? Makorelina hono aho sady tsy miteraka e. Ady mivady re izany ry Sasa a! Aiza hidiranao? Aleo zareo nandamina ny fiainany eo. Fa ny zanak'olona kosa ve ry mama mangana be ohatr'izao? Sao dia mba tsy rariny kosa ry mama? Hiteny azy aho rahariva e! Za aloha mama a! Tsoriko aminao fa tena tsy adinoko mandrakizay mihitsy iny teny nitovy taminah iny hoe makorela sy tsy miteraka hono za. Dana aloha ny asanao vonjena e! Rehefa tonga ianao rahariva dia miresaka tsika. Ny mahamaivan-doha ny zanakao koa ange ry mama dia izao e! Inona moa ny zaza hipetraka ao? Zanakao angaha mikitika anah mihitsiny? Sa misy zaza tonga ho azy eo? Ndry koa akia ry Harivola, izany koa ve akia dia hita tantarain-dry amin'i mama eo? Aa, marina izany e! Aleo akia fantatry ny reniny ny hadalan-janany ah! Mety mahita vehivavy any ivelany any angambany izy dia tsy miraharaha anah mihitsiny. Inona? Ndao kitika sy ndry ary any efitra ary a! Efa ao amin'ny chambre ao ny palitao anao. Hmm. Ary ny ankizy? Efa vita komana daholo ka. Euh, hanafana tôbila aloha ny aho an. Valisoa ô! Avia ne lahy e! Fa aiza dada teo? Nga? Ary taiza ianao? Nanofana tôbila aho. Fa ahoana? Mba manontany fotsiny ako. Oui, allô? Ah, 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 ah. Ya, ya, ya. Eny e. Ah. Ya, ya. Eny e, ah, zay. Fa iza indray izao izany? Fa ahoana e? Manontany aho fa angaha ianao tsy azo anontaniana e? Manomboka oviana indray ity manontany sy manadihady ity ry Miora? Ianao angamba efa tsy zatra anontaniana sy adidiana. Aa, aiza ny sakafo fa tara ka? Ary ianao angaha mbola tsy mody atoandro ihany hatramin'izao? Tsy efa mba maivamaivana ve ny asa ao am-piasana anareo ao e? Miora! Aza sarotiny. Matoa tsy mody an, misy ny antony. Fa ao am-piasana ihany ve aloha ianao e? F'inona daholo izany ry Miora? Hafahafa mihitsy anie ianao izany e! Ka mba manontany aho re e! Sao dia handalo any aho mantsy nefa ianao tsy ao akory. Rehefa te ho any ianao dia tongava fa tsy aza manao an'izany. Ndao. Kely ity mihitsy no mbola mamaky ny lohako. Samy zanaka anie ireo Rahary fa aza adino e! Aa ka ny ray vehivavy lehibe efa niteraka e! Sady izay indray milaza fa efa mahay mitondra ny fiainana. Ye! Azafady. Ianao ve ilay zanak'ilay madame Esanrato? Fa ahoana? Afaka miresaka vetivety? Resaka inona? Sady inona kay ny tena asan'i Rado ao aminareo? Ankoatra an'ilay izy manao chauffeur. Fa ianao io moa izany miaraka aminy? Sipany? Ie, miaraka aminy. Inona fotsiny ny iarahanareo raha izany avy tsy iresahanareo? Ka za ary anie tsy tiany raha vao manontany anazy mikasika ny fiasanany e! Nefa ianao te ho tiany be e! Ka ianao angaha mahita hevitra hitiavany be anah? Rehefa ohatra tsy tiany ianao manontanintany momba ny asany dia hajao ny heviny. Aza anontanintaniana izy. Ary ianao ve efa manana sipa? Tsy sipa fa vady mihitsy. Nefa nahoana toa tsy hitako miaraka aminao mihitsy ko? Ka any andafy ve izy dia ho hitanao eo e? Sady asehonao atao inona koa? Sa tadiavinao alaina koa izy? Tsy ampy anao nga Rado? Ah mba manontany fotsiny aho. Ary dadanareo moa mba aiza e? Fa ataon-dry fa ataonao inona daholo izany olona rehetra izany e? Humm. Hum, zay vao azoko ny tianao resahana. Hoe maninona? Ataovy tsara ao anatin'io lohanao io ah, fa tsisy manana eritreritra haka an'izay i Rado na izaho na mamanay. Mazava? Tena tsy afaka teneninao aminà mihitsy izany ny asa iarahan'ny mamanareo sy Rado miaraka? Tsy miara-miasa izany izy e! Chauffeur an'ny mamanay Rado. Eno! Ary inona ity atao? Tsy kilalao ange ry Fara ka lalaovin-droatra an'io e! Ary hono hoa aloha e, mba mazoto tokoa ve ndry izany mbola hianatra izany? Hay, faly be mihitsy aho raha maheno an'izany ko. Saingy izao an, asory ao an-tsaina dieny izao izany. Dia vehivavy lehibe io ve ndry dia mbola handeha hianatra? Ka za anie nenitoa raha resaka zaitra na volo na zavatra ohatran'izany dia mazoto foana e. Dia izao koa an, raha misy zavatra omen'i dadatoa na vola Dia ampahafantaro ahy mba tsy hisian'ny olana. Mazava amin-dry angamba izany resaka izany an? Aa, za angamba mety ry nenitoa. Tsy hitamana ato aminareo intsony za. Asa ndry e! Lazao dadatoa ndry e! Ataoko ahoana moa ndry rehefa tsy tamana? Ka za ve ry nenitoa ohatry ny kianin'i nenitoa foana? Efa nanao ny zavatra tian'i nenitoa za nefa tsy ankasitrahanao mihitsy ny zavatra izay ataoko. Ka zao no izy ry Fara a! Za mila olona manana ny maha izy azy aho. Ka inona ary ny ataoko e? Mivoatra ry Fara a! Mivoatra amin'ny zavatra rehetra rehetra mihitsy. Miezaka mafy. Fa ianao tsy mba hoe inona ny zavatra tokony ho ataoko ange e! Ko inona no atoroko anao eo? Fivoarana zany anie tsy mila atoro zany e! Tonga dia hay ho azy, tongatonga ho azy zany. Sady zao koa an! Misy zanako ho avy zao avy any an-dafy, ho avy tsy ho ela izy ato ato. Faran'izay sarotiny izany zanako izany. Ka raha ianao zao no hitany ato dia na izaho ary ho bediny. Bonjour ianao Monsieur Lanja. Tena miala tsiny be da be aho Monsieur Lanja fa tara be fa narary aho dia mbola nankany amin'ny dokotera. Tsy diso ve izany fijeriko izany Madame Iarivola fa toa mangana izany tarehinao izany? Hum, nidona tamin'ny zavatra io. Hum, dia efa nasiana fanafody? Efa nomen'ny dokotera pomady aho hosotra amin'io ka. Hum, dia manao ahoana anefa izao ny fahasalamanao? Mipetraha ianao. Za aloha tsy dia maninona fa ny andohako no marary be e. Raha tsy diso aho, maivamaivana ihany ny asantsika ao. Tiako tenenina aminao hoe maka aina tsara aloha ny. Ny mety aminao ary tsy miasa mihitsy. Izay mihitsy Monsieur Lanja no saika ataoko raha avelanao aho. Mba vitavitaiko haingankaingana ny asa dia mba mody aloha za. Eny e. Rehefa vita ny asanao an, dia alamino tsara daholo ny ao amin'ny birao ao. Dia mandehana. Monsieur Lanja ka tsy mba hivoaka any ivelany any? Fa ahoana? Nandalo tany aminareo tany izany i Andy e? Fa angaha milaza handalo any izy ry mama? Ka raha araka ny firesak'izy mianaka aloha dia ohatran'ny hoe andeha ho any izy ka asa na ho any aminareo na any am-piasana anareo. Hay e! Fa ty aloha ilay lamba hozairin'i mama ho azy dahy e! Sao dia hadinoko eo indray. Tsara! Fa maika be angaha reto? Aa, tsy dia maika loatra fa. Ary izy dahy nianatra? Lasa nianatra ry zareo fa any amin'ny bebeany any dia ho alainy lanja rahariva. Ary Lila ve mba ao ihany e? Hum, tsy ao izy ko. Ka raha tsy eo nge izany Lila dia lasa miverina fotsiny, very-maina fotsiny ange i Andy e! Maninona raha telefonena aloha izy? Izay marina. Aiza ary moa ilay telef. Nankaiza ary? Allô? Bonjour ndry. Aiza akia ndry izao? Za aty amin-dry mamako. Ho any aminay hono ndry? Hay! Aa, izay fotsiny saika niantsoko an-dry ka. Aa, ok. Ok. Ahoana hozy? Ho avy any ihany hono izy? Aa, niova indray hono ny programa ry mama fa tsy tafandalo any indray izy. Iny koa anie olona be tsy fatapantatra e. Fara, fa inona? Amiko, inona ho anaka zavatra manahirana ny sainao io e? Teneno amiko, aza misy afeninao amiko mihitsiny e! Inona manahirana anao e? Ka aza mihitsy no tsy tian'i nenitoa ny mipetrahako eto ry dadatoa a! Sady nareo mihaja be nefa za manjary manala baraka anareo fotsiny na amin'ny paosiko ary. Zany ve ny fahitanao azy? Zay nge anaka no antony hamesako vola anao e! Hitadiavanao fianarana ho ataonao, hividiananao kany, mba tiako ny hisondrotra ny fari-piainanao e! Azonao ataovy izay mahasoa anao, tadidio tsara fara fa za nge ny solon-drainao e! Ary ananako adidy foana ianao, azonao? Aa, za hoa tsy tamana ry dadatoa, sady nareo manana be sady Nenitoa ary niteny anah hoe misy zanakareo ho avy zany hono avy any andafy dia efa niteny anah izy hoe sarosarotiny be hono zany dia matahotra ahako. I Rija ve? Ii lainga ny volana fotsiny, mandainga fotsiny ny volana e! Sy afaka enin-taona izy mipetraka teto aminay a! Azonao? Tsy olona tsy ohatran'izany akory ny tena toetrany e! Kanefa ny izay no tsy fantatro aloha e, izay mety ho fivoany. Fa maninona anefa dadatoa raha ohatra hoe mba omen'i dadatoa frais taxi-brousse fotsiny za dia mba miverina mody e! Ka efa miteny anao aho fa tsy mety zany! Za nge mikatsaka ze mahasoa anao foana e! Azonao! Za tsy manary anao zany mihitsiny ah. Fa eto an-tanàna ve misy an'izany e? Telo volana izay. Fa zareo aloha vao haingana vao niforona e, vao haingana kely. Raha azoko tsara izany dia any amin'ny ville izany no misy ny foibeany sa? Izay misy aloha e, any amin'ny ville misy an'zareo, sady efa niresaka tamin'ilay tompon'andraikitra koa za. Ohatran'ny olon-tsotra ihany izy azo resahana. Dia raha ohatra ara ka manaiky ny handray anao tsara ilay olona, dia isaky ny inona izany tsika telo mianaka no afaka mihaona? Tsika mianaka afaka mihaona foana any rehefa voaray soamantsara any raha tsisy ny sampona. Fa momba ny vera aloha angambany avelao any mama. Ary mba manahoana aloha fara kely any e? Toa henoko hoe ianao hono nanatitra azy tany amin'ilay olona hipetrahany? Talohan'ny nodiko aloha dia ohatran'ny tsy en forme hono izy. Ohatran'ny voan-tazo izany fa tsy izay ny vaovao farany henoko aloha. Ary sao dia mba izany kosa ary no mahatonga an-janako handeha hiakatra any amin'ny ville e? Hoe ahoana? Tsy mahasaraka lavitra ny Ah, farako. mama! Zay nge rehefa tonga any tsy afaka mivoaka akory e! Zavatra tsy mivoaka akory rehefa tonga any fa ao fotsiny. Ary Fara koa izany tsy afaka mivoaka ao amin'ilay olona ipetrahany e? Ka ny tena marina izay sy Fara efa nisaraka. Dry, fa nisaraka ahoana koa? Ka ny bebe aloha no mibedy anazy dia za hono zaza tsy fantatra ray izany dia izay no teneniny tamiko. Fa mba ahoana koa ary izany eritreritry ny bebe an'izany e? Tsy quoi zany mama, tsy quoi zany e, aleo za hiasa dia mba aleo za mba mitarika ny fiainako. Tsy olana izany, tsy mampaninona izany. Fa ramose nga tsy teo ry Lila? Dadan'i Sarobidy ve? Oadray, fa iza indray koa ny ramose ankoatra an'azy eo e? Aa tsy tsy tonga teo mihitsy izy. Fa i Andy no teo. Saika hindrana izany kiraronao menamena izany hono izy. Dia hoy sisa aho hoe midy ao amin'ny chambre an-dry zareo ao. Dia Iny koa efa lasa izy. tenenina ko. Efa tenenina iny hoe tsy ato ahako dia mbola mi-insiste mankaty ihany. Aleo hitonatonana any. Ary ankoatr'izay tsisy namako nitady teo? Aa, tsisy n'iza n'iza mihitsy teo. Inona ny sakafo harivantsika ao izao? Atikena sy hanina ihany no ataoko ao, atikena sy vary amin'anana. Mety? Bonsoir chérie. Bonsoir. Ary nankaiza izy dahy? Fa angaha tsy nalainao? Za nge be asa be mihitsy e! Ianao ary niteny hoe tsenan-dry zareoko. Sady manina koa ianao raha mba mitelefaonina mialoha rehefa tsy afaka mitsena an-dry zareo. Ka aiza moa ny haminaniako hoe tsy nitsenainao ry zareo e? Rehefa tototry ny asa ry Miora tsy tsaroana intsony izany e! Fa zanakao koa ve dia tsy ho tadidinao ny hitsena anazy e? Ndao alaina fotsiny izy dia vita izay. Aa, ka endraso aloha ry Lanjaka a! Be asa ahoana koa moa ianao ity e? Be asa ahoana moa? Nandalo tany am-piasana anareo ary aho nareo rehetra tsisy ao daholo. Tsy voafetra any ihany ange ny esako ry Miora e! Dia tsy ao ry Rija le premier responsable anao. Ry Harivola izany koa moa vao oviana ny niditra dia efa tsy ao koa. Rahampitso izany regleko. Ndao andeha. Hisakafo amin'izay ve? Lila! Tsy evidinao fandeha ve izao fa sakafo inona no arosonao eo e? Ny ankizy ary tsy eo. F'inona koa maha kizitina anao amin'izany e? Manahoana izao ianao? Humm, efa tsy dia naninona aho akia. Misy voasary kely nentiko ao, sao dia inona mama? Dana aloha akia misakafo fa efa vitan'i Tovo ny sakafo a. Za efa nahazo fanafody dia efa tsy dia maninona. Findriny nanahoana? Humm, efa tsy ka. Ary eo nga Sasa? Humm, lasa, lasa namonjy lanonana hono izy e. Miaraka amin'ny mpiara-miasa aminy dia tsy tafody eo izy androany. Hay e, ndeha hanao douche aho izany. Nga tsy hisakafo ndry e? Aa, efa sakafo tany ivelany tany ary mama a. Ny mama koa olona voky avy any amin'izay alehany any ve ny isana saina e? Tany ndry raha hatory fa rahampitso maraina tsika miresaka e. Sa ve hatory eto amiko ndry? Asan'ny Tompo, miankina aminy ihany io ko. Asako ahoana e? Tsisy miankina amiko izany fa izay tianao ihany io. Mama, amin'ny maha vadiko azy a, dia tsy maintsy matory eo akaikiny aho. Fa eo noho noho ihany amin'ny alina sao dia manino manino ao aho ko. Tonga dia mijanona, eo matory. Tsisy fanerena izany ny matory eo akaikiko. Teriterena ahoana ry Tovo a? Fa tsy henon'i mama ve ny teniny teo e? Tsy maintsy io matory eo akaikiko, ko raha tsy inona izy tiako. Fa angaha io ifanerena? Aleo izy hatory eo aminareo eo. Ary andeha ho aiza Tovo iny? Toa niritona be mihitsy izy iny lasa any iny. Fa angaha niady indray nareo? Hum, hain-dry ihany ny anadahan-driko. Sao dia tokony handini-tena ary nareo roa miaraka e? Aiza ve kay ny androtokom-piainanareo dia ady foana. Ny anadahan-dry tenenina. Efa tena makaleo ahy mihitsiny. Ndry koa anie dia hoe ohatry ny hoe izy foana no diso e. Fa ndry izany tsy mba diso mihitsy. Tsy mahagaga ko. Anadahan-dry ve tsy arovan-dry foana. Izay indray ve dia hampifanditra anareo roa eo e. Ndana aloha samy matory ka. Ka marina anie zany mama e! Ka amin'ny mama ary ve dia tovo foana ny diso? Humm, tokony handini-tena tokoa nge ianao ry Harivola e! Mba mieritrereta ihany aloha. Hay! Ahoana marina moa retsy ny marimaritra azo iraisana atao antsika ato a ato e? Sa ahoana chérie? Marimaritra iraisana inona e? Zao indray ary zao miampy indray ny fampedian'olona ataon'ilay kiala fary io. Mampiady anareo ahoana ry nenitoa? Za niteny amin'i dadatoa fotsiny hoe tsy tamany zahako. Dia andeha hody hoa za. Tsy ianao koa nge ry vola dia mila vanona loatra ianao. Aiza ko zaza tsara fa na mipetraka tsara. Io dia lazainao za ka ka. Ka maninona? Za nga nandroaka azy sa izy no tsy tamana? Eny e, azafady zany fa ohatran'izany mampiady sy manakorotana anareo e. Tsy ianao zany mihitsy mampiady anay ny anay nge ohatran'izao foana e. Ohatran'izao foana ahoana e? Zany mihitsy ny mamaivana an'ity. Ah! Tsy mifidy olona anabaribariana ny fiainana fa izay hita rehetra hitantaraina daholo. Ajanoniko aloha volana fa miitatra be a. Za zao a efa nitelefaonina an'i Totobodo. Efa nanaiky izy fa hoe apetraka any aminy ny fara. Mandra-pahita izay vahaolana amin'ity trano trano ipetrahantsika eto ity. Izay ataonao fahavanao io. Ianao no mahalala na ho zakany na tsia. Sady mbola averiko aho fa tsy izany nandroaka azy an! Tsy mandroaka ny vatana fa manao toetra tsy zaka amin'ilay olona ianao. Tsisy manao toetra tsy zaka izany eo Roby a! Aa, aleo za handeha ka. Tsy tiako fa ohatran'ny miasa be ny saiko hoe izany ohatran'ny mampiady anareo. Zao anaka, andeha omany ny entanao fa ateriko ianao rehefa avy eo. Mazava aminao? Ndana omany ny entanao. Ateriko ianao. Zao, manja ny sainao rehefa lasa izy ohatran'iny. Ohatran'ireny ve rangahy dia tsy mampalelo no ao mijery ny olona ohatran'ny zaza ohatran'ireny? Asainao mivenjivenjy ohatran'izao fotsiny ireny. Ve mampiasa Fa saina nisy sa? niteny azy ve teo hoe mandehana e? Tsy zaka ramatoa ty fitondranao azy matoa izy manao an'izany e. Jereo anie ireny rija tatao amintsika. Satria manko hoe zanakao dia tsy mba nisy tsiny mihitsy izany. Fa dia hoe milamina mizoto ohatr'izao foana ny fiainana. Roby a! Inona e? Tsy mitovy mihitsy izany an! Ahoana? Ny iray zanatsika, ny iray zaza tezaina. Inona tsara hoe zanatsika, zanatsika, zanatsika amin'inona? Azafady a, ianao nge ry vola raha hainao le manamboatra manao an'izao, manao manao an'izao foana. Zao ny fomba fiteninao rehefa manao zavatra ohatran'io ianao e. Rehefa heverina tokoa moa izany le iny e. Andao fa hifankahita eto indray izany tsika. Roby! Inona? Efa nisakafo ve ianao? Ie, efa nisakafo aho fa nga moa mamy ity tsy miasa e? Tsy niasa ry se fa reraka be mihitsy aho. Naka permission aho sady nampiditra congé koa. Reraka mihitsy aho ny fiainantsika ato an-trano ato e. Tss, ne mama koa. Izay hahasalamanao atao fa ny fiainana tsy maintsy ohatr'izao foana e. Tsy maintsy misy ny korontana. Ary taiza indray moa ianao alina iny e? Izay koa ange ry Tovo ny antony anankiray mahatonga ny tokantranonareo tsy milamina ohatran'izao e! Aiza ve dia ny vadinao irery no apetraka ao an-trano ao? Fa heverin'i mama mahafaly ahy moa ry mama ny mahita ny vola ato an-trano ato? Fa maninona kosa ry Tovo a? Aminao izany dia mety ireny ataon'ireny hoe tonga avy any izy dia Efa voky afa-tsy hisakafo hoe avy eo misolo akanjo tsy manao ninininona dia avy eo andeha hivoaka hiaraka amin'ny namako hoe ny raharaha tsy hisy atao tsy manao ninininona ato an-trano tsy mandray ravin-dena. Mety izany amin'i mama? Tsy hitako intsony ry Tovo a! Efa nanao ny vahaolana rehetra aho mba hampilamina anareo nefa dia tsy milamina e! Hatramin'ny any anaty fandriana ve dia ho tantaraiko anao e? Zavatra tsy fiteny eto amasonao izany. Ze ahasalamanao ahy atao. Fa zao fotsiny teneniko anao an, zao ihany tsika mikorotana. Rehefa misy zazakely eo an, tezainao an, dia milamina tsara ianao amin'izay. Fa efa mba mikarakara tena moa ve izato nareo e? Fa mama ve aloha tsy fantatro mihitsy hoe tsy azonareo ve le zavatra tiako ho tenenina e? Vola ve dia mbola ho antenainareo fa ahazahoana an'izany? Vola ve dia eritreretin'i mama hoe mbola hiteraka? Mieritrereta lavitra ry mama. Fa mba mieritreritra an'iza kosa ary tenao e? Zay mihitsy anie ry Tovo no tenenako anao hoe tsy misy ohatry ny vady anie ho ahy e! Hum, ajanony ihany izany ka, resaka hafa atao. Angaha mama tsy handeha hiantsena? Mbola miandry an-dry dadatoa Roby aho ka. Ho avy eo hono izy izao. Ilay dadatoa Roby ohatran'ny vazaha iny ve? Ie. Fa Misy hanina ankizy aty koa izy. Misy ankizy ateriny hono hoe hipetraka ato amintsika. Mipetraka aty amintsika ahoana ry mama? Dia ankizy iza? Izany hoa, tsy fantatro fa ho avy eo hono izy dia miankina amin'izay koa ny fatran-tsakafontsika. Izay vao atokana. Ah, ahoana koa izany? Dia na amin'ny firy izany izy ho avy eo na amin'ny firy dia izay mama vao handeha hiantsena? Tsy mety nga raha tonga mama dia mandeha dia atao mihoatra fotsiny ny sakafo dia rehefa tsy tonga izy dia ho antsika hariva e! Ie, toa izay tokoa no mety e! Hum, hivoaboaka ho velona eo aloha ka. Dia inona izany ny fanapahan-kevitra ho raisina amin'ity zaza ity Rahary a? Maninona moa raha ampaina intsony izany tovolahy izany e? Izy koa nge mbola tsy mivaky misy inona na misy inona fa hoe namany fotsiny hono le izy. Hum. Tany amin'izany anie hono izy no natory le niala tany amin'ny kilasimandry ireny e. Maninona? Zaza efa manaonao foana mihitsy. Hum. Fohazy aloha raha ary hiresahana fa tsy mety mihitsy izany e. Tsy mety mihitsy izany. Malala. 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 Hmm? Fohaza hono ry fa hiresaka amin-dry dadabe. Mipetraha aloha ianao fa hiresaka. Iza tsara hoe izany tovolahy mivantaninao avy any amin'ny kilasimandry izany? Aiza izany no mipetraka? Dia manao inona? Namako ary zaniko. Dia izany ve dia neken'ny ray aman-dreniny izany ianao natory tany aminy izany? Nga zany ara mipetraka amin'ny ray aman-dreniny? Zany ara mipetra-drero. Ahoana? Andrekiako. Aiza ny bandy zany? Moramora Rafa. Ah, aka tsy hanaiky an'izany mihitsy aho raha ary a. Misampotsampotra ohatran'io nareo e. Nga vitany hoe aiza ny bandy zany dia aiza ny bandy zany dia vitan'izany fotsiny e. Ka ianao marary io moa zany marary inona? Mandreraka mihitsy nareo vehivavy reto marina a! Rahary a, ijerevo dokotera mihitsy io sao de sanatria tsy te haheno aho a! Nisy nitafy no atao e. Fa aiza ho aiza any Besareto aho no mipetraka izany bandy izany? Aiza moa nahitana an'izany raha tsy miaraka any Rafatro a? Miomàna ianao fa izao dia izao tsika sy ianao dia miaraka maka any. Kizy ary, kizy ary ve zay tsy mbola lasa niasa? Ohatra e, fa angaha moa efa miasa izy izany e? Fa firy taona izany olona izany e? Efa 40 taona ary izy. Inona tsara? Ah! Hay ve ka efa olon-dehibe ohatr'izany izy izany e? Ka tsy olona efa manambady aman-janaka ve izany e? Mhm, tsy manambady izany ary iziko. Miomàna ianao hoa fa miaraka amiko izao dia izao ianao dia maka any. Mandreraka mihitsy zany raha zaza a. Aza matahotra Monsieur Lanja fa tsy hoe ataoko foana io a. Androany ihany. Sady resaka fahasalamana any amin'ny dokotera anie no alehako e. Raha tsy maninona. Metimety ery mihitsy ange ianao izany androany. Izao ve no any amin'ny dokotera? Izany ve? Misaotra betsaka. Izao izany goa Monsieur Lanja raha azoko tsara an. Hum, ah, apetrao tsara daholo aloha ny asanao ao a. Alohan'ny handehananao. Fa tsy tokony hijanona ela be any ianao fa tsisy mahavita an'ilay asa ankoatrinao. Dia hono a, aiza moa izany dokotera andehananao? Ah, any amin'ny klinika any Ambohipo. Eny e, fa aza taraiky be any ianao an. Omeko frais taxi ianao an. Amin'izay ianao vetivety mankany. Aller, de retour. Misaotra tompoko. Ody. Kaiza Ben a? Ah, ahoana ty? Petrapetra. Aoly ty? Elah ve letsy ratsy andanana ty dia tsy mba mifankahita mihitsy le. Zao tena sempotry ny asa zao lesy e. Tena tsy afaka mikofoka mihitsy. Ary iza ity le sipa kely ty tena ohatran'ny sariaka be mihitsy le izy a. Miasa ato lesy iny e, nama miora be mihitsy sady vao haingana izy niditra. Mila fivoriana mihitsy tsika rangahy miaraka amin'i Rafatrison fa tena manahirana ahy. Aiza ko manao tsidim-pahatra fotsiny izy amin'ity orinasa ity ko. Ohatran'ny mahakivikivy ahy mihitsy ny ataon'i Lery e. Miasa ato aho, mitombo, mihamazana. Lery zara raha mandalo. Ry zareo koa ange mieritreritra hoe mampiasa vola be dia handray ny tombony fotsiny e. Zao anie no tena vavy e, ohatran'ny tsy mety e. Izy no niandohan'ity raharaha ity, izy no nitombohan'ity orinasa ity. Aiza ve dia amin'izao fotoana izy indray no hotsipahana? Ohatran'ny mba tsy mety ihany e. Inona no tena manahirana azy iny any ivelany any e? Sa marina tsy ho potika ity orinasantsika ity raha ohatran'izao daholo no atao? Hay, fa angaha moa tsy fantatrao? Lery ange manana misy tovovavy kely izay miaraka aminy e. Sady zay an, tovovavy tia vola sady masitsiaka fiteny no masitsiaka fiainana zay ka. Manahirana ahy mihitsy, tsy hitako izay atao aminy. Ary ohatran'ny mbola mba tsy hitako. Eny e, fa izy aloha nisy fotoana mba nentiny nandalondalo tety ihany. Fa aa. Tsy izany ilay izy fa izao no tena anton-diako aty amin'lah. Misy olona manafatra zana-boay zato izany any. Dia za mieritreritra an'ilay société an'i dadan'i lisany iny. Dia hain'lah ihany fa sao dia mba koa fa tsy maintsy miketriketrika e, sady mba bizina Eny e, kely. tsisy olana amin'izany fa izy manko milaza ho aty, hiakatra aty izy fa rehefa mihaona aminy aho dia tonga dia resahako aminy. Fa nga tsy mety le izy raha tena tsy maintsy ohatran'ny tena speed be mantsy le izy de za nieritreritra hoe raha mba atao par téléphone le izy de mba tena prix sy ny ohatr'izany de mba hain'ilay ihany e. Tsisy olana izany ka. Fa de ahoana lty? Ah, tsisy n'inon'inona ity lesy fa zao miketrika izao ah. Fa matavy ah. Aiza. Tena tia azy loatra le rafatro. De tena potika be aminy mihitsy le ry. Aoka aloha fa misy client reto de aleo aloha raisiko kely. Ah. Ataovy ary aloha e. Allô? Oui, dada. Manao ahoana nareo ao e? Ah. Salama tsara? Manao ahoana ny ankizy ao e? Manao ahoana izy dahy? Humm, tsara izany. Ary aiza nareo? Tsy hita hita mihitsy ko. Oviana indray izao nareo no handalo? Aa. Humm. Aay, ka inona no tena tadiaviny fa le izy a misy karazany. Misy izao a madinidinika, misy ny salasala ny antonontonony a, de misy ny efa tena lehibe. Aa! Ka miankina amin'izay tena tadiaviny le izy an! Anontanio tsara izy de ilazao ahako de ataontsika foana de hitantsika foana izay hanamboarana azy e! Humm! Zay an! Zay e! Alamino zay de antsoy ahako fa de mampamangy amin'ny ankizy sy ny retraretra any e! Zay an! Veloma letsy a! Zay an! Mandra-pihaona! Ka koa izay fa tena tsisy miditra amin'ny lohako intsony ity ka. Za koa akia andeha amin'izay fa bedin'ny mamanay aty aho ka. Bedin'ny mamanareo? Vavy be io ve akia ndry dia mbola ho bedin'ny mamanareo ihany. Sao dia mba olon-kafa e. Rajo indray zao zany fa fantatro a. Shh! Iny rehefa tompoko lahy. Fa maninona akia? Hitako mampiaraka foana akia izy dia najanoko ny farany a. Tss! Tena mbola tsy tian-dry izy zany matoa nadaboko indriko. Ary, ary Liza hoa mba aiza e? Rehefa tonga ve izy tsy ho hitanareo eo e? Sady avelao koa aloha iny ho any sao dia mivadika eo ny tantara. Ha! Io fa matahotra ny sasany fa sao dia misy maka a! Iza ny hakana azy eo? Ndry! Tsy tiany. Lova, ameo crédit kely aloha za aloha miandany an-dry. Any mianda akia maka fa lany ty a! Ok mba omeo crédit kely kia za mba hanatsovako olona. Zay indray ndry! Vetivety ndry a! Sady za tsy manam-bola hividianana intsony. Bonjour. Haingankaingana ndry. Eh, Felana. Mba afaka mi-rappel anah ve ianao fa tsisy crédit ahafahan'olona ity? Amin'ny num quoi. Aty amin'ny Mihanta aho. Zay. Hum, ok. Ah, merci. Iza koa izao Misaotra izany? akia. Namako mahafantatra an-dry fa tsy fantatry-dry. Taiza akia no nahafantaran'izany anà? Euh, ndraso fa atoroko an-dry izy rehefa hitantsika. Eny e, fa mety ho fantatry ndry ihany. Zany ry Sasa a! Aiza hidiranao? Aleo zareo nandamina ny fiainany eo. Fa ny zanak'olona kosa ve ry mama mangana be ohatr'izao sao dia mba tsy rariny kosa ry mama? Hiteny azy aho rahariva e! Za aloha mama a! Tsoriko aminao fa tena tsy adinoko mandrakizay mihitsy iny teny nitovy taminah iny hoe makorela sy tsy miteraka hono za. Dana aloha ny asanao vonjena e! Rehefa tonga ianao rahariva dia miresaka tsika. Ny maha maivan-doha ny zanakao koa ange ry mama dia izao e! Inona moa ny zaza hipetraka ao? Zanakao angaha mikitika anah mihitsiny? Sa misy zaza tonga ho azy eo? Ndry koa akia ry Harivola, izany koa ve akia dia hita tantarain-dry amin'i mama eo? Aa! Marina izany e! Aleo akia fantatry ny reniny ny hadalan-janany a! Mety mahita vehivavy any ivelany any angambany izy dia tsy miraharaha. Moramora ianao ry Tovo a! Moramora inona? Ah! Haingana ho ala zao a! Efa miteny anao aho taiza? Inona izao ry Tovo a? Toetra tsara re ry nareo ve olona maninona e? Ndana ianao ry mama mivoaka. Inona ary ity e? Inona ary ity ataonareo ity nareo? Hitanao tsara fa any amin'ny tribonaly tsika mihaona. Za tsy hanambady anao intsony, tsy hanambady makorelina aho. Efa misy dite ao an-dakozia ao raha hisotro ianao e. Ndana jereo ao. Dia izao ry mama a. Raha ianao aloha dia tena be dia be mihitsy ny soa vitanao tamiko e. Sy ny fitiavanao anà. Fa naninona indray kay nareo mivady izany? Zaoko, izao manga izao no anaovan'ny anadahin-dry anà. Fa inona hono ny antony e? Makorelina hono aho sady tsy miteraka e. Ady mivady re. Ny fahoriana satria omeko anao. Taiza ianao? Ary maninona no mamono telephone? Ze marina lazaina. Niasa. Niasa taiza? Mivaro-tena? Ana mihitsy. Inona? Ndao kitika sy ndry ary any efitra ary a. Efa ao amin'ny chambre ao ny palitao anao. Hmm. Ary ny ankizy? Efa vita komana daholo ka. Uh, hanafana tôbila aloha ny aho. Valisoa ô! Omeko anao tsy misy fetra Ny androm-piainako rehetra Handriko ianao.